Ny famory ireo komity mpokotany avao amin'ny tanànakazo, komina Mahitsy, distrika Ambohidratrimo noho ny fandrenesana tampoka ny didy fampiatona ny filoha-pokotany izy ireo ny alarobia 17 septambra lasa teo. Efa voatendry sy nanomana famindra-pahefana tamin'ny ihany koa ny solo azy araka ny tantena toerana. Noho ny tsy fahalalana ny antony sy ny tsy nakana ny hevitry vahoaka mialoha ny famoanana didy anefa tsy manaiky izany fanapaha-kevitra izany ireo solotena pokon'olona sy ny komity pokotany tena toerana. Amin'izao antony fanoloana filoha-pokotany eto Ankazo izao a dia malahelo zay satria tsy misy disadisa teto amin'ny vahoaka no nialan'ny prezida nefany a taitaitra ihany ny vahoaka indrindra ny filoha-pokon'olona tsy tsirairaisam-bohitra satria teo amin'ny fokotanin'Ankazo io hatramin'izay nitondrany izay a dia tsy mbola nisy disadisa ny nataon'ny prezida anay io a amin'ny vahoaka. Olona hotendrena fotsiny fa tsy sitrapon'ny vahoaka no anolo azy. Karaha ny ohatra ka misy zany a aloha didin'ny vahoaka eto Ankazo no mandray andraikitra amin'ny fanoloana prezida pokotany ohatra hoe mivahoaka ny tsy tia azo fa raha olona ray soroa sy disadisa etseroa nanongana anazy dia tsy alaitra zay fokotany fa hoidinay fokotanin'Ankazo io ary kirevo zay vahoaka. Zay no mitahaky an'izany mba tsy hiala raha tsy tapitra ny mandany a fa tsy anaky an'izany olona atolotolotra fotsiny zany zay. Na inona ny zavatra miseho na de hiakatra any amin'ny tribonaly any ary a de tsy hiala mihitsy n'izay fokotanin'Ankazo fa de hiazonazy hatramin'ny faranay. Tsy misy ny mangarahara valy boraingina rahateo no azonyrety vahoaka ny tady fanazavana avy any amin'ireo voalazam-pandimby toerana raha ny hita manaiky ny didy midina ny filoha-pokotany amperinasa ary vonina ny amindra ny fitantanana. Tsy azotsinitsy ny avina ihany koa nefa nyfangatahan'ireo vahoaka rano nambarany. Mangataka zay zany mba hoe inona ny fototra inona marina ny tena angana satria mbola tsy ao anatin'ny mandat tokony fanonganana anazy zay vahoaka ao anatin'ny fokotany zao rehetrarehetra zao a anisan'ny fidiana azy na ao anivon'ny kômina na ataoko hoe ny kômina raha mbola atao anatin'izao vaoaka zao ny fidian'ny kômina na lasa ny ben'ny tanàna ny ben'ny tanàna ary tsisy efatra tsy vitandreo na atao anatin'ny prezida pokotany na atao anatin'ny kômina vitany daholo ny zavatra rehetra zao zao anisany hoe anisany nanao lakandrano ao anatin'ny devi rehetrarehetra zay natao a hoe izay nikarakaran'izany zatana variana hoe tampotampoka anonay vahoaka kosa aloha hoe amindra-pahefana am'izao fitondrana zao mitsika mianakavy reo raha manana laherinareo a de makanesa tonga de manakanesana délégué fotsiny na tomakany délégué zany zay zaotzao na zao za manokana o victor tolojanahary a dia manaiky nanaovana ny passation nefa ny ray zany a hitsiko ty tantara fokotanin'Ankazo ity satria ireo olona zay mitenyreo a de olona hiary asa aminao miala ty ny président vaovao a midikan'izay zany a voanomboka ny asa de efa mpanohitra no betsaka hitsiko aty tantaran'ity fokotany Ankazo ity a noho izany a aloha tompoko lasy tompo va hoanareo solotenany kômina mba ho ajaina zay fangatahany vahoaka zay hoe aleo a atao anatina fivirimbe a de ataontsika nysoratra zay taratasy zay a de ataontsika mipasaseo fa za atsakako mpanaka voninako a anao mipasaseo za victor tolojanahary de vonina namindra ny fahefana ary tsy vitan'izay fa mbola nateriko tany amin'ny ramatoa lehibe any boribory tany ty taratasy tya ary ny anaoko tamin'ny be ny tanàna omaly ka gaga ankehitriny fa maninona miala tsiny meso simon raha iman-dreny anao miamboninahitra sady ajaina fa maninona délégué no sotonga fa représentat araka ny taratasy tika hoe solotenana solotenany kômina za sotonga tamin'izany de ankehitriny zany hoahako fotsiny zany tsotra za victor tolojanahary mbola averiko fa manaiky nanaovana ny passation de service satria ampy azy zay 13 taona tantanako ty fokotanin'Ankazo ity fa reto vahoaka reto kosa zany mangataka hoe aleo mba atao anatina mangarahara lay passation. Zay vahoaka aloha de tsisy passation vita zany atao raha fa lao aefantanyanakaazanyko hoe tsy jery azesy olony eto na ieno azesy olony eto ny akanesako ary nitenenako eto fa mba asiny mangarahara eo anivo fokotamy misy atsika raha misy zany isy olo azy zany. Ny afara tamin'ny fanaovana tatitra hoenty manemitra izany amin'ny fotoana manaraka ary masom-bahoaka ny fotoana ny alarobia teo aloko ny fotoana zay fa ny fanarahan'ny simpokotany teo aloha sy ny tefokotany no tenena izay anaovana ny famindra-pahefana ny alarobia 13/17/17 eo ambyrony fokotanin'Ankazo dia tsy tanteraka satria tsy nanaiky ny komity pokotany zay tonga
fanagata zay tokoa fa magataka ny anaovana fivoletany mba hahafantarana ny antony anisorana azy koa mangataka anareo tomponandraikitra mivantana anatika fotoana fa tsy milamina ny vokotany raha tsy tonga eo ianareo.